Temo la falta fonam tigen re manar ganti vi meta poin com ma li kyore le vato meta kaskar. Bolam tanan sen mar ni rara fi chan rana re niki buntani u laka kase eton le urna sa kondona. Sen rara ni zenan pono kase tfirno si l'ombra du Jupiter sen na mandrola. Na nata pire kafala ndi sikon pono kase ten ronti zem ristorante il jour andi fano buzana ari i firno si lus pa olo panu tsen na manukan prime ministri. Kanana zav fan bentan ni laka ka ili bin farchan in turan ar ni pitsar. Anakiray moa manao barin'i zareo tompony antoka amin'izany. Raha ny fantatra matsy dia niafina nandritry ny fotoana maro ity mpanao gazety ao amin'ny radio Jupiter ho ilakaka ity satria dia anisany didy fampisamborana azy navoaka ny fitsarana atao ilakaka ary nipiasa anakiroa tao amin'ny radio Jupiter dia efa nampidirina mponjy avokoa. Nanao antso avo amin'ny tompony andraikitra moa izy roa lahy ireto mba hijery akaiky ny zava-misy any an-toerana ary andray fanapa-kevitra amin'ireto olona voatondro ireto satria dia simba avokoa ny tontolo iainana ary kaporaraka ny fitrandrahana reny ankibon'ny tany ny toerana. Ankoatr'izay moa ny kolokolo izay tena mampikikaika ny olona any satria ny fanaovana karapanondro fotsiny ny lakaka araky ny voalaza dia 5,000 ariary. Ny raraha karapanondro sandoka miisa 100 izay feo amin'ny fitsarana makasika izany fa dia tsy misy tohiny ankehitriny.